Le coup le plus rusé que le diable ait jamais réussi, ça a été de faire croire à tout le monde qu'il n'existait pas. Nanalavitra ny rehetra ny andro fisainana, nahatonga anao ho lasa toy ny tsy misy. Na dia be aza ny zava-nisy niainana, dia kiasy na dia tsy kiasy aza, satria ny anah rivotra iainako ny bis. Protectomana ny anti d'or, hoentiko miady amin'ny talinjo manoloana anah. Farafalahy sy tolom-banona ary manam-panahy, tompon-daka na tsy mivimbina ny ballon d'or. Masoko roa natao hijery, fa telo natao hahita, hahita ny tontolo hitanao maso na ny tsy hita. Anjaranao mijery, specte ny zava-bitako, fa tsy enao no hiteny, hi-critique ny zava-bitako. Ohatran'ny colibri tsy milefa didy, arako antsakany sy andavany, lamina sy ny didy na ny ranana. Dia rehefa vitako ny drafitra dia maniry anatiko azy, Nirvana, Golden. Cof Boys. Compass feuille du pose, fa last. Keta. Tsy anaiko mora anaty prose, tsy anaiko dominer le duralex said lex, matoky tena fa tsy ohatran'ny sasany perplexe, Golden. Cof Boys. Compass feuille du pose, fa last. Keta. Tsy anaiko mora anaty prose, tsy anaiko dominer le duralex said lex, mahavita tena fa tsy ohatran'ny sasany perplexe. Nanalavitra ny rehetra tsy midika fa fierté airato aloha ny masom-panahy fa safarina mitsikera ny safa-pitany hafa amin'ny fiainana efa sarotra fe mbola olana iny mifanenjehana tsy aleo fe mifanampy te mifanosika mifanohana na dia manohitohina ny ataon'ny fitondrana zay mihevitra ny vahoaka ho bado manomboka eto mila mailo. Yeah, mifohazary Malagasy, yeah, fa fotoanan'izao, yeah. Golden. Cof Boys. Compass feuille du pose, fa last. Keta. Tsy anaiko mora anaty prose, tsy anaiko dominer le duralex said lex, matoky tena fa tsy ohatran'ny sasany perplexe, Golden. Cof Boys. Compass feuille du pose, fa last. Keta. Tsy anaiko mora anaty prose, tsy anaiko dominer le duralex said lex, mahavita tena fa tsy ohatran'ny sasany perplexe. Efa impiry izay nihazavanana ny tonga teto. Tsisy nahita. Efa impiry izay nifanazava ny nisy teto. Tsisy mifaka. Raha tsy masafa ny kôsy aleo hipetraka ny fanontaniana izay mety ho saro-baliana. Saro-baliana satria le materialy ny azony mba natao ny tanjona. Nefa ny tena marina, lalana iny fa tsy tanjona. Dia anjaranao mpanjina izay mistery, sarotra fantarina amin'ity fiainana miha mazana. Dia lasa tery ny saina, dia ho aiza ny ataraxie? Le nambolena ny hasambarana sy fiadanana. Tsisy vahaolana dia mirotsaka amin'ny diverti. Dia very ny hafarana, very dia. Golden. Cof Boys. Compass feuille du pose, fa last. Keta. Tsy anaiko mora anaty prose, tsy anaiko dominer le duralex said lex, matoky tena fa tsy ohatran'ny sasany perplexe, Golden. Cof Boys. Compass feuille du pose, fa last. Keta. Tsy anaiko mora anaty prose, tsy anaiko dominer le duralex said lex, mahavita tena fa tsy ohatran'ny sasany perplexe. Fucking say what?